tena leo arangatia neny hitatreo tsy fombiaza ity vaolana tena ilaitsika ty inona indray ny andrasana ny hoaviko manolotra anao ny vaovao faly tafahoana aminao indray amin'izao takariva izao miarahabantsika rehetra ihany koa nahatratra ity taona vaovao 2020 sy 2021 ity manasanao ampanajanatrany anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra MATV. Akoatra ny fitanisana ireo asa vitan'ny fanjakana nandritra ny taona 2020 sy 2021 no faritan'ny filoham-pirenena ihany koa tao anatin'ny lahateny nataony ho an'ny vahoaka malagasy ny farany taona teo ireo asa lehibe ho tanterahana ao anatin'ny taona 2020 sy 2021. Andeo fatarina anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny mombamomba izany hiarahantsika amin'ny vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. taona anoizana ny asa fanamboarana fototrafitra asa lehibe ny taona 2020 sy 2021 raha ny kabary nataon'ny filoham-pirenena ny 1 Desambra lasa teo. Anisan'ny songadina ao anatin'ireo tetikasa ho tanterahan'ny fanjakana amin'ity 2020 sy 2021 ny fanoizana ny fanitarana ny seranantsambony Tomasina, ny fametrahana ny teleferika eto Antananarivo, ny fanombohan'ny fananganana ny tanàna vaovao iny Imeritsiatosika, ny fanamboarana ny lalana miainga etsy amin'ny kianja Maki Andotapenaka makany amin'ny tanàna vaovao Imeritsiatosika, ny flyover izay anamaivanana ny fifamoivozana eny Anosy Be, Anosy Zato, Ampitatafika ary koa Itosy. Tarana ny seranantsambony Tomasina dia anisan'ny tetikasa lehibe apetratsika ary isy fiatraikany vatana amin'ny vidinetana izany. Io seranantsambony Tomasina io mantsy no lehibe indrindra eto Madagasikara kanefa tsy mahazaka sambo lehibe izany ankehitriny. Izay no mahatonga antsika tsy maintsy manao transbordement any amin'ny firenekafo toy ny ao Maurice na ny any Mozambique. Izay no antony mahatonga ny saran'ny fitaterana entana ho lafo maketo Madagasikara. Ny 70% ny entana rehetra nefa dia miditra eo amin'io seranantsambo io avokoa. Manandanja lehibe eo amin'ny toe-karenantsika izany asa fanitarana ny port na ny seranantsambo ny Tomasina izany. Ny fanitarana an'izy ity dia mitaky fanavozana ny fotodrafitrasa ivoan'ny entana ihany koa. Anisan'izany ny lalam-pirenena, satria ny lalam-pirenena mampifandray an'ny Tomasina sy Antananarivo dia efa tamin'ny andro ny fanjanahantany no nanaovana azy izay mirefy 700 kilometatra izay ataony ny fiaramadinika ao anatin'ny adiny 8 ankehitriny ary mihoatra ny adiny mety tretana. Nandritra ny rotony dia nandrafitra sy nanao tombana ara-teknika ny tracé ny autoroute vaovao isika izay mampifandray an Antananarivo sy Tomasina izay vita tanteraka zany ankehitriny ary mirefy 900 kilometatra mandalo any aloatra mangoro ary atao ao anatin'ny adiny roa sasany izany alavirana izany. Eto dia manambara amin'ny vahoaka malagasy fa tsy maintsy manomboka amin'ity taona vaovao 2020 sy 2021 ity ny fanamboarana izany autoroute voalohany eto a Madagasikara izany. Ny fitombom-ponina eto an-drenivohitra sy ny fitohanan'ny fiara lavareny dia tsy maintsy mijery sy hijery vahaolana maharitra anatsarana ny fitaterana. Tsy misy olona izay tsy mikaikaika amin'ny fitohanan'ny fiara sy ny voka-dratsy ateraky ny setroky ny gazoal amin'ny fahasalamana. Izay no nanovantsika ola ara-pamehana ny fametrahana fomba fitaterana moderne madio azo antoka toy ny teleferika sy ny train urbain. Ny teleferika dia tetikasa amany olana ara-pitaterana sy ara-pifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra. Fitaterana azo antoka tsy mandoto tontolo iainana, marim-potoana ary manaraka ny fivoarana.
hitatitra olona mihoatra ny efatralina isan'andro ny teleferika tafiditra tanteraka ao anatin'ny vina sy ny asa fampandrosoana entina anavozana ny tanàna mba hifanaraka amin'ny toetrandro na ny modernisation izany tsara ny manamarika fa nanaraka ny antanatohatra rehetra tokony ajaina ny fanatanterahana ny tetikasa toy ny fanaovana ny étude d'impact environnemental et culturel izay niarahana tamin'ny ONE sy ny ministera ny tontolo iainana ary ny ministera ny kolotsaina ty taona ho avy ity ihany koa ny fanamboarana ny tanamasoandro etsy Ameritsiatosika ny voie rapide izay miainga etsy amin'ny kanja Makiandotapenaka makeny amin'ny tanàna vaovao ary ny flyover izay anamaivana ny famovoizana eny Anosibe, Anosizato, Ampitatafika, Itosy. Ny ampanasa voalohany eo tanterahaka ao amin'ny tanamasoandro ilay tanàna vaovao dia ny fanajariana ny tany sy ny fananganana ny barao-panjakana rehetra izay apetraka eny avokoa. Anisan'ny asa ho tanterahana ao anatin'ity taona 2020 sy 2021 ihany koa ny fanamboarana ireo lalam-pirenena samihafa. Voakasika amin'izany ny lalam-pirenena RN5A mampitohy Anambelobe sy Voemara, ny RN6 izay mampitohy Anambanja sy Antsiranana, ny RN5 izay mampitohy any Mananara sy Soanieranivongo, ny tapany voalohany amin'ny RN44, ny RN9 izay mampifandray Ananalan-tsampy, mandalo ao Bevoay, tonga hatrany Imanja ary paka hatrany Dabara. Eo ihany koa ny RN13 izay mampitohy any Taolaniaro sy Ambovombe, ny autoroute vaovao mirefy 600 kilometatra mampifandray Antananarivo sy Toamasina ary mandalo ao Alotra Mangoro. Arisan'ny asa nambaran'ny filoham-pirenena ho tanterahana ihany koa ny fanamboarana ny fotodrafitrasa lehibe ampifandray ny morontsiraka Atsinanana miainga eo Mananjary hatrany Maroantsetra ka omentsika ny anarana hoe route du soleil na lalan'ny masoandro. Atomboka amin'ity taona ho avy ity ihany koa ny lalam-pirenena fahatelo amby folo izay mampitohy any Tolaniao sy Ambovombe ary niezaka isika anamboatra ny lalana avy eo a Iosy makany Betroka izay atao amin'ny alalan'ny volantsika madiodio. Ho tanterahana ary ho atombotsika ny asa lehibe ampifandray ny morontsiraka Antsinanana iray manontolo izay miainga eo Mananjary ka hatrany Maroantsetra ka tsika ny anarana route du soleil ho an'ny Madagasikara sy ampiray malagasy izany tetikasa izany. Manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana akoatra ny fanafarana ireo entana fampiasa andavanandro. Anisan'ny nambaran'ny filoham-pirenena fa hisokatra amin'ity taona ity ireo orinasa amokatra ireo vokatra ilaina eto toerana toy ny siramamy sy simenitra. Ny filoham-pirenena dia niantso amin'ny fitoniana ary ny fiarahan'ny malagasy mientana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Mitotongana ny toe-karena malagasy ary mbola sarotra ho an'ny fitondram-panjakana ny anatanteraka fampandrosoana hoy Rivo Rakotovao mpitarika ny antoko HVM. Nambaran'ity mpanao politika ity fa mbola mipetraka olana ho an'ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao ny tsy fahazahoan'izy ireo tohana avy amin'ny mpamatsy vola amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa fampandrosoana samihafa. Raha ny kajy sy ireo tondro hita aloha dia raha malala io tenin'ny raha malala raha ilaza hoe miazakazaka any aminatin'ny fahoriana ny vahoaka ny fahantrana ny valanaretina ary ireo toko hoe ny tsy fahitany ny tena sorotra ny dalana hoentin'ny fitondram-panjakana anarenana ny firenena satria nomboka 2024 dia raha antsika malala fa ny hiba ireo taremarika hoentina nitaratra n'izany fandrosoan'ny firenena izany ny ankapobeny fitondram-panjakana moa ilaza foana hoe titanareo nga jamba anganareo fa reo hita maso reo dia vahoaka angamba tsika rehetrarehetra miara-miaina zay no ataoko hoe manahirana
tanatin'izay rotoana sy tapan'izay ary indrindra ny tena amiko ny mana ny zavatra lehibe dia mbola tsy mahita aina hatramin'izao ny lalakalehantsika amin'ny ireo mpamatsy vola na miankina na tsy miankina zany midina be ny ideo eo izy ny fitenenana tsy anana olona fatokisana ve tsika satria tsy inon'ny olona reo ataoko hoe fotodrafitrasa tiany fanjakana apetraka ka tsy miazakazaka ny tontolo hiara-iasa amin'izany zany lehibe satria raha mamampitahakely fotsiny zao natao anatin'ny sarotra ary nandraisan'ny filohanjaro mampianina tamin'ny 2024 rotoana tateorina izy dia naharesy lahatra andro mpamatsy vola ka navitany conférence farany taona 2024 tsy mahita sorotritsika fotrany zavatra eny andarandalana eny ny ataony fanitsiana maro samihafa dia teraka ny telefirika ka zany dia ozy aho hoe mahakivy zany eo lafy fitantanana ary tokony hoaren'ny fanjakana angaina satria mandeha be ny fotoana eo amin'izay koa ny fitantanany ara-pahasalamana hoe manahoana hatramin'izao mbola tsy hita zay fariny hitandrina fona ny ara-pahasalamana hiezaka tsika ny vaksiny zay ny ampirisena fitondram-panjakana ihany koa hoe aiza ny ezaka anapariahana andreo vaksiny reo andresen-dahatra ny olo satria to amintsika mbola tsy azo tereny zany fa anjara fitondram-panjakana mandresy lahatra ny tsara moa dia raha tsika mahita eo ino ny vahoaka ny tsara tsirairay avy hoe inona zany ny vita inona tsy vita tamin'ny fampantenana zay napetraka ny filoha enganeny filoha mba averiko ny mandeha ny teniko mba tsy hoanitsony mbola any amin'ny fampantenana zava-baovao indray na eny an-dalana eny no anovan'ity resaka rehetrarehetra fa mba hametraka amin'izay satria zay ny fidanany olona azy nampanantenany ambatona zaka izy atao pari ambatona zaka dia miantro zao ambatona zaka hoe rovina zay no lasa pari namoaka ny tatitry ny asa vita ho an'ny taona 2024 ny sampandrarahan'ny fananantany eo anivon'ny ministeran'ny fananjarinany tany sy ny fananantany fantatra ary fa mihoatra ny 2 alina sy rahetsy ny karatany nozarain'ny ministera ny taona 2024 vola ravoavy sy tsy rakotorsan isa 4 sy 700 sy 2 alina sy irahetsy ny karatany nozarain'ny ministeran'ny fanajarinany tany sy ny fananantany ny taona 2024 sy 20 komina 40 ao amina distrika 13 ary faritra 110 no nanatanterahana izany fanamby ho an'ity ministera ity miaraka amin'ny tetikasa kazef ny zarana karatany hatrany amin'ny 9 alina sy 3 hetsy ary iray tapitrisa hatramin'ny volana desambra 2024 sy 20 ankoatra io dia nisy ny ezaka manokana no tanterahana nanomezana boky-tany miaraka teo amin'ireo tanan-dehibe ao anatin'ny opération domaniale concerté boky-tany hatrany amin'ny 700 no voazara ny taona 2024 sy 20 araka ny tatitry ny ministeran'ny fanajarinany tany sy ny fananantany anisan'ny nisitraka izany ny boribory-tany fahadimy faharoa ny teto-Antananarivo renivohitra morondava faritra menabe ny tany antsirabe sy betafo faritra vakinankaratra eo amin'ny lafi ny fanavozana ny fananantany dia lany tao anatin'ny taona 2024 sy 20 ny lalàna laharana 2024 sy 20 tsipika 9 mikasika ny tanin'olotsotra guichet automatique miisa 2 no napetraka teo anivon'ny sampandrarahan'ny fananantany avaradrano sy atsimon-drano ankoatr'izay dia anisan'ny asa lehibe no tanterahany teo anivon'ny sampandraraha jeneraly ny fananantany ny fanaovana famadiana ho nomerika ireo taratasy momba ny fananantany ao anatin'izany ny boky-tany ny saritany ary koa ny plan eo ihany koa ny fanavozana ny PLOF na plan locaux d'occupation foncière amin'ny alalan'ny fampiasana sary azo avy amin'ny zanabolana ary amin'ny fiaramanidina nanantanteraka fihetsiketsehana ho fanoherana ny fametrahana pilona teleférika ao anatin'ny tokotanin'ny kolejy Masindamisely Amparibe ireo mpianatra Mentimolaly sy ny ray aman-dren'ny mpianatra isan'ny narosin'izy ireo ny fanimbanany endrika ny mahavakoka ny sekoly ary indrindra ny mety hampidozan'ny mpianatra ny fisiany izany ao anatin'ny faritry ny sekoly
manohitra ny ametrahana pilone ao anatin'ilay tetikasa téléphérique ao anatin'ny hitokotany ben'ny kolejy Masindamisely Tsebarbe ireo mpianatra mainty milaly sy ny ray aman-dren'ny mpianatra ary mangataka ny amindranan'io pilone io any ivelan'ny faritry ny kolejy. Nanatanteraka fihetsiketsiana izy ireo maly nentiny napitan'ny etaetany. Dia ho anay mainty milaly izay amin'ny mainty milaly ny joroanay eto dia milaza izay fa tsy ekenay izany. Tsy ekenay ny ametrahana androna téléphérique ato amin'ny kolejy. Mizara roa tsara mazava ny hevitray. Ny sasany dia hoe ny fisian'ny andry ny tsy ekena. Misy aminay koa ary za anisan'izany ny fisian'ny tetikasa téléphérique mihitsy milavinay. Fa ho an'ny androany kosa ny tena tanjonay dia ny maneho ary manambara mazava fa raha ny fametrahana ny andro eto amin'ny kolejy dia lavinay fa ny zava-dehibe angamba araka ny hevitro ny fijoroanay koa dia ny fanehoanay fa ny nitaizananay ary izay tsika malagasy ny tokony ho izy raha manana hevitra dia tsy matahotra ny mijoro ary milaza mazava. Mety ampidi-doza tokoa ny fisian'ny foto-drafitrasa goavana toy ny téléphérique eo ambonina sekoly araka ny hevitra ireo ho mainty milaly hatrany. Izay hevitra toananao ary ihany koa mijoro rehefa misy ny zavatra hitanao fa tsy rariny. Ny tenako dia mijoro an'io maneho ny tsy fankatoavako ny fametrahana ny andry ny pilone ho an'ny ilay tetikasa téléphérique eto Antananarivo izay kasaina apetraka ato anatin'ny tokotanin'ny kolejy. Heveriko fa ho risika lehibe ary tandomdoza ny olona maro aman'arivo ny isan'andro. Izany hoe ao anatin'izany ny mpianatra, ny mpampianatra, ny fianakaviana, ny mpanabe sy ireo rehetra izay mifanerasera akaikina mivantana amin'ny kolejy raha toa ka mipetraka eto izany andry izany. Fantatra ihany koa mantsy ny heno ihany koa fa tokony andalo eto amin'ny tokotany mihitsy ny linina ilay téléphérique ary dia heveriko fa tsy mahatomombana ny fampianarana izany. Tsy mahatomombana amin'ny lafiny maro ny distraction aloha voalohany fa ao ihany koa araka ny lazaiko teo ilay tsy filaminana ara-tsaina ao anatin'izany hoe tandomdoza hatrany ny olona izay mifanerasera eto anivon'ny kolejy ary ny fahatelo dia zava-dehibe ary tiana foana ny mamerina fa kolejy propriété privée ary efa niforona tamin'ny 20 sy arivo manana tantarany ataoko angamba fa somary anahirana indrindra ho an'ny mainty milaly. Nilaza ny talian'ny serasera eo anivon'ny fiadidian'ny repoblika fa diso ny fihevitra ireo mainty milaly ny kolejy Masindamisely satria tsy asiana toeram-piatsonana izany ny sekoly ary any ivelany kosa no asiana ilay pilone. Io maraina eo nefa dia tonga tokoa ireo mpiasan'ny orinasa misahana ny fanadihadiana géoteknika ao anatin'ny hitokotanin'ny kolejy sy niaraka tamin'ireo fitaovana entina manatanteraka izany. Nanomboka namelatra ny fepetra fiarovana ho fisorohana ny loza izay mety hitranga ao anatin'izany faritra anaovana ny fanadihadiana izany izy ireo. Manana ny andrasany amin'ity taona vaovao 2020 sy 2021 ity ny avy amin'ny syndicat-ny mpiasa malagasy fa isan'ny lara-pahamehan'izy ireo ny ampitombo ny isan'ireo mpiasa malagasy miditra anaty syndikaly ary ny fanavaozana ny lalàna momba ny asa eto amintsika. Jemimara Daniela sy Mamrasoanaivo. Tokony ho tohizana ny fandiniana ny fanavaozana ny lalàna momba ny asa. Eo ihany koa ny fanetanana ireo mpiasa malagasy na ny mpiasa tena hiditra amin'ny syndicat satria sehatra iray ahafahana miaro ny izon'izy ireo ny fidirana ara-tsindikaly. Raha ny niainana hatramin'izay aloha zany ny tena agnatin'ny laharam-pamehana dia ny fampiroboroboana ny syndicalisation. Zany hoe ny fiezahana fampitombona ny fidiran'ny mpiasa anatin'ny syndicat. Ny mpiasa am-perinasa no voalaza io, na mpikarama izy na mpiasa tena dia ilaina ny hananana zany syndicat ananan'ny mpiasa zany syndicat iarahana zany fa ny nahazatra antsika manko hatramin'izay zany ny mpiasa tsy dia mavitrika loatra amin'ny
fidirana syndicat fa rehefa misy zavatra manjo azy zay izy vao hoe aiza ny syndicat. Igny zany hitanay no agnisan'ny laharam-pamehana voalohany amafisina zany ny fanentanana amin'ny fampidirana ny mpiasa agnatin'ny syndicat. Dia ny faharoa dia ny fandizana ny dinika fanavaozana ny fehezan-dalàna momba ny asa izay azoko atao hoe ny savaran'ando no efa vita tamin'ny nofaranana tamin'ny filakevim-pirenena momba ny asa na ny Conseil national du travail ka any amin'ny CRDA zany ny tahirin-kevitra amin'izao satria zay ny voalazan'ny lalàna. Rehefa misy ny famolavolana lalàna dia tsy maintsy mandalo io commissionna io ka raha ny programa zany dia amin'ity volana janoary ity dia misy ny fionana iarahan'ny telotonta amin'io commission CRDA io. Mila mafisina ihany koa ny ady amin'ny fahantrano. Ny syndicat moa zany agnatin'ny firenena dia matsapa fa olom-pirenena ihany koa ka mahita zany ny syndicat fa ilaina amafisina ary atao laharam-pamehina koa ny fiantohana ny fametrahana ny famoronan'asa mendrika ho an'ny vondron'olona marefo sy mahantra na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy io ary indrindrandrindra ho an'ny tanora. Amin'ny alalan'ny famahana inty famahoana ny toe-tsaina mandraraha eo amin'ny tsirairay izay mitaky fanavaozana lalàna mifehy ny fandraharahana arabola eto amintsika. Fa hatreto izay agnisan'ny sakana tsy ahafahan'ireo tanora reo miditra amin'izay sehatra ny fandraharahana zay fa ilaina ihany koa ny fampivoarana ny fahaizana miroso amin'ny mahamatianina satria efa misy manao ihany ny sasany fa tsy mety tonga amin'ilay mahamatianina fa zara raha manao ka tsy mahasedra ny ondran'ilay ondran'ny fiainana agnatin'ny tontolon'ny fiariana zay. Dia dikan'izay zany raha eo anivon'ny firenena dia ilaina ny fanamafisana ny ady amin'ny fahantrana. Ny ady amin'ny fahantrana amin'ny alalan'ny fanamafisana ny ady amin'ny kolokolo ny amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ary indrindrandrindra ny fagnatsarana ny tontolon'ny fandraharahana izay hitondratsika amin'ny fagnatsarana ny fandraharahana ataon'ireo tantsaha izay maro anisa eto amintsika nefa agnisany tavela agnatin'ny tontolon'ny sehatra tsy voarindra zay ka ilaina zany ny agnamafisana an'ireny. Amafisina koa ny paikady ahafahan'ny olom-pirenena indrindra ireo mahantra mandray anjara amin'ny paikady mpampandrosoana. Paikady mpampandrosoana ka ilaina songadina amin'izany ny paikady ho an'ny tsy fitovian'ny lahy sy ny vavy raha azo asongadina amin'izay resaka fandraisana anjara fampandrosoana zay inona ny paikady ahafahantsika mampiena zany fisian'ny tsy fitoviana eo amin'ny lahy sy ny vavy zany raha resaka fampandrosoana no resahana. Miverina mirongatra ny coronavirus, mila manamafy ny fiarovan-tena ihany koa ny sambatan'olona sy ny mpiasa tsirairay raha nambaran'ny SG ny Secrima. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Indahar pour un prix remisé à 240 000 ariars. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix.
Ny fahefa-nividin'ny malagasy no tokony jerena akaiky ary ny sandam-bola malagasy no tokony akarina hoy ny filohan'ny fitirama amin'izao taona vaovao izao mba hialana amin'ny fahasairana ny malagasy ny fidangan'ny vidim-piainana. Mila soa ihany koa ny firaisan-kinan'ny malagasy indrindra fa ireo mpitondra ny fanesy. Jemimara Daniela sy Mamra Soanaivo. Mandroso ny taona 2022 isika nampitsasaina ny taona 2021 faraparany fa fatisana maro no niafarany teo ireo losan-dranomasina loza anabakabaka teo ihany koa losan-dalambia teo losan-tanety teo coronavirus ny taona 2000 mafy dia mafy tamin'ny taona 2021 dia ny fiakaran'ny vidim-piainana ho an'ny taomina taona 2022 dia za manokana tsy rarosoa fa mainga amin'izay fisaitsaina an'izay hoe leo tsapany tsirairay avy aloha fa tena misy le coronavirus ary za manokana nefa dia miteny ho an'ny malagasy manokana azonay atao ny expérience anatin'izany sans profo rehetra fa azo atao tsara mitsabo an'io amin'ireo zavaboary men'Andriamanitra eto Madagasikara. Betsaka miprofo ary tsy toro tsisy profo izay fa manana an'izany traikefa izany amin'ny fitsaboana ny resaka corona amin'ny alalan'ireo zava-maniry ary hitanay izany fa mahomby ary vokatra azo tsapaitanana eo ny eo araka le hoe 10 minitra. Ho an'ny fiakaran'ny vidim-piainana manokana dia eto dia miteny hoe fiakaran'ny vidim-piainana dia tsy hoe tsy manambola ny olona diso zany fa manambola ny olona ny olana mipetraka kosa nefa ny sandam-bola ny tena olana eto Madagasikara. Zany rehetra zany dia tokony hisy lalàna aingana dia aingana ho raisiny sy olo-mavambahoaka amin'ireo harem-pirenena toy ny bois de rose hitantsika ireo volamena 73 kilo volamena 49 kilo zany hoe misy volamena bidibe tsy voatrandraka ny resaka arena kibon'ny tany ny resaka arena an-dranomasina hitantsika hoe manambara ny fitondram-panjakana fa misy arena kabraraka eto. Isika zany dia olana koa ho an'ny malagasy manontolo mihitsy hoe nahoana re isika no tsy maintsy manjifa ny ivelany. Hitantsika zany ireo kilalao nampidirina teto tamin'ny krismasy ny aitraitra sy ny kilalao tsinosy ny sisa fa hoentin'ny zareo montsy zao ny volantsika ity janoary ity dia tsisy volontsika ka any zany tena olana lehibe ilay fahefa vidin'ny malagasy ny olana satria raha izay manokana teo anivondray aman-dreninay dia 407 ariary isam-bolana ny karaman'ny dadanay tamin'ny 82 ampina melomanay ny ray volana ary ampindanana zao tsika manana roa alina mitambatra tsy ampiadany ray dia lany ka izay zavatra izay zany io zavatra io dia azo ilana. Zay nyteneninay hoe raha ny resaka tamin'ny mpiarana zon'ny mpanjifa sy ny sisa teny hoe aza hoentina ny anatin'ny vahaolana tsy misy tsy vahaolana fa io dia mifanaovantsika lalàna hivarotra n'ireo harem-pirenena toy ireo bois de rose tahiry any ireo tahiry-bolamena lasa iza le vatosoa matonina be tratratsika reny sy ny sisa ampiakarana ny sandam-bola malagasy ary fiantsoana ny malagasy mba anaja ny sandam-bola farany dia farany ara-politika. Za manokana dia miteny fa za sady tsy piso lelaka tsy jery fa mametraka kosa ny fenitra ara-demokratika ny tiako lazaina ao anatin'izay amin'ny resaka zay dia ny hoe fanjakana zay fidy eo dia niverina fa lambahoaka ankehitriny Florajoelina ny teo nandritra ny 5 taona izay hoavy fifidianana amin'ny 2023 zay tonga amin'ny 2023 dia patron foana zay ny tonga dia tianeniko sy anaira conseil tsirairay fa manabe isika hoe tsy vahaolana intsony no mampikorosa ny firenena amin'ny fidinana an-dalambe tsy vahaolana ny andeha tsy maintsy hifanohatra ary ny zavatra lehibe tedavina amin'ity taona ity dia firaisan-kina amin'ny malagasy zay firaisan-kina izay dia fiheziko toy izao hoe ny fiaraha-misakafo n'Andriamatoa Andry Rajoelina, Andriamatoa Marc Ravalomanana ary Andriamatoa Erajonary Mampianana sy ireo mpitarika ny tompo politika rehetra no zavatra irina indrindra fa antsika mamany olana eto amin'ny firenena. Ny tsirairay dia samy manana ny faniriny ho an'ity taona 2020 sy 2021 ity. Raha nambaran'ireo olon-tsotra ny fampiresaka tamin'ny mpanao gazetinay androany dia ny fanatsarana ny lafiny sosialy no tena andrandrain'izy ireo amin'ity taona 2020 sy 2021. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan. Nanamafy ireo olon-tsotra fa ny fanatsarana ny lafiny sosialy no tena andrandrain'izy ireo amin'ity taona 2020 sy 2021 ity. Nambaran'ireo olon-tsotra nanontaniana fa sahirana izy ireo amin'ny fiatrehana ny fiainana ary mavesatra ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao. Mitaky ny tokony isian'ny fepetra avy amin'ny fitotram-panjakana anamaivanana ny fiakaran'ny vidim-piainana izy ireo. Faniriko zany hoe mba hiova ny fiainana fa lafo be daholo ny vidim-piainana amin'izao ny vola tsy misy vidin-javatra miakatsy isan'andro. Mba ho lasalasa lavitra koa no izao mba ho anona zany inona re zany filasana mba hiova ny vidim-piainana lasa miakatra be zay. Taona amin'ity taona vaovao ity projet fanjakana zao dia mahafanaritra daholo
mesy zany mba omena asa madiniky tsy anasa zay mba projet mba faneriny tenako zany de tsy haiko aloha zay mitovy hevitra amina zay mba faneriko Nahitra le za tsy dia mahay miresaka be fa mahafinaritra zany le izy dia fanatanterahana azy ny zava-dehibe. Faniriko zany zao mbo le resaka sosialy am'le fahasahiranana zany raha malala ny fahasahiranana. Ohatra hoe ino zay? Fanampiana ho an'ny sahirana zany. Satria za zao tena hoe sahirana zany zao. Efatra ny zanako za tsy manambady. Sakafo fivelomana zany. Tiako ilaina hoe fanampiana. Tany tsy fananany zao no hipetrahany eto ambony tetezana eto. Aoriana foana ny mandona ny fiainan'ny zanak'olombelona tsy misy zavatra mitombona mihitsy na mandeha vavaka foana isan'andro ara tena ohatra azy. Lasa makivy dia tsisy lazaina mihitsy. Andrasan'ny rehetra ny lahateny fiarahaba noho ny fahatratrarana ny taom-baovao izay ho ataon'ny filoham-pirenena. Ireo mpiasa dia miandrandra ny sin'ny fisondrotan-karama. Taorian'ny fanokafana ny fitoerana fandraisana ireo marary ny Covid-19 etsy Soamandrakizay dia nosokafana nanomboka ny Sabotsy 1 Janoary teo ihany koa ny CTC 19 Alarobia. Jemima Daniela sy Mamitra Soanaivo. Nosokafana tamin'ny Sabotsy voalohan'ny volana Janoary 2024 ny CTC 19 Alarobia na ny fitoerana fandraisana marary ny Covid-19. Ity CTC eto Alarobia ity no ivitoerana fandraisana marary ny Covid-19 faharoa nosokafana taorian'ny CTC Soamandrakizay. Raha ny ambarany teo anivon'ny Ministera amin'ny Fahasalamam-bahoaka dia nosokafana ity CTC ity mba ahafahana misoroka ny mety akaran'ny olona voa ka ahafahana mandray an-tanana ireo mitondra ny tsembokaretina ary manana tranga antoniny. Mahazakatra any amin'ny 570 ity CTC eto Alarobia ity ary efa vonona ny mpitsabo ireo fitaovana toy ny concentrateur d'oxygène isaky ny fandriana ary ny fanafody. Marina fa nahitana fitombona ny olona mitondra ny coronavirus raha ny antotanisana avoakan'ny Ministera ny Fahasalamam-bahoaka satria dia tafiakatra 540 ny tranga voatiry ary voamarina fa voan'ny Covid-19 tao anatin'ny herinandro 2020 hatramin'ny faraka amin'ny 30 ny volana Desambra. Nisa 40 kosa ireo namoniainy. Toy ny isa-taona dia ny adiady sy ny fifamonoana eny anivon'ny fiarahamonina na accident à responsabilité no betsaka indrindra ny lavonjiaina tetsy amin'ny urgence HIRA ny 30 Desambra sy ny voalohan'ny volana Janoary teo. Norbert Kotomalala. Ny isa 770 ireo olona tonga ny lavonjiaina tetsy amin'ny urgence ny HIRA ny 20 Desambra 2024 teo sy ny 1 Janoary 2024. No niratra nahazo azy dia nisa 430 no tsy maintsy nahiditra ao hopitaly, nisa 3 kosa ny maty. Toy isa-taona dia ny adiady sy ny fifamonoana eny anivon'ny fiarahamonina na ny accident à responsabilité no betsaka indrindra izay nahatratra 720. Ny lozam-piarakodia no manaraka izay nahatratra 420. Raha oharina tamin'ny taona 2024 dia ny enana isan'ny olona nandalo tetsy amin'ny urgence izay nisa 720. Raha oharina tamin'ity faran'ny taona 2024 ity izay nahatratra 770. Olona nisa 430 kosa no nandalo tao amin'ny sampana famelomanaina na ny réanimation ny HIRA hatrany. Ho an'ny 30 Desambra 2024 dia nisa 3 ka ny enina nahiditra hopitaly. Lehilahy 4 tsy nahatsiaro tena no nisotroana toaka be loatra ary vehivavy 4 namony tena. Ny 1 Janoary kosa indray ny 2024 dia olona 20 no niditra tao amin'ny réanimation nisa 9 ireo tsy nahatsiaro tena, 5 kosa voan'ny Covid-19. Mbola tsy nahazo ny solopehana koany tamin'ny krismasy ry zareo mpiasan'ny HIRA. Androany maraina dia nanao hetsika fanairana ny tompon'andraikitra izy ireo. Fanadihadiana raha antsika amin'ny Norbert Kotomalala trany. Nanao hetsika fanairana ireo tompon'andraikitra ny solotenan'ny mpiasan'ny HIRA androany maraina. Antony izao hetsika izao hoy ireo solotenan'ny mpiasa dia mbola tsy fahazoan'izy ireo ny solopehana koany tamin'ny fetin'ny Noely. Isa-taona hoy ireo mpiasa dia alohan'ny fetin'ny krismasy dia efa azo ny solopehana koa saingy niavaka tamin'ity taona ity satria 3 Janoary mbola tsy tonga ihany.
mba tonga ny andro fety any krismasy sy ny tombo avao dia mba nanantena zany hoe solopehana koa io vola io a dia mba nanantena impiasa hoe anaovana fety nefany a tsika zao fa efa lasa ny taona lasa iny a efa tombo avao tsika mbola tsy mahazo an'izany any zay hatramin'izao dia zay zany nitarainan'ireo mpiasa reo hoe ahoana ny fikarakarana izy misy koa le intéressement hatramin'izao mbola tsy mivoaka zany hoe tena tsy manam-bola mihitsy zany reo mpiasa reo hoe nono reo mpiasan'ny asira ray ray manontolo a misy apahany kely efa nahazo ihany fa reo zany le bénévole sy ny anina fa reo zany tsy mbola nahazo dia nitaraina zareo hoe tena tsisy vola ntsony a izy any afaka ame volanay zany hoe tsy afaka mame vola tolokosola any tamity ihany ka tsisy ataona fa ina zany ny antso ataonareo ny antso ataonay zany dia mba hoe mba afainganina le izy rehefa manaraka fa tsy atao ohatran'izao hoe tsara le piasa le tsy aloha tsy dia tena misy satria piasa tsy migrevy le piasa tsy migrevy hoe tsy asa fa miasa foana zay fa mitianay fotsiny hoe mba mampatsy anjorom-bala ohatran'izay ministera rehetra nizara vorona nizara rehetrarehetra fa zay a tsy mba nanao an'izany zay piasa fahasalamana tena anatin'le miady mafy amin'ny covid zao piasa be dia be mipiasa maty tsy nandray an'izany akory izy tamin'ny 31 zao dia nisy dokotera ray maty nefany a dia tokony mba nandray an'izay masitraka an'izay izy no mafisin'ireo mpiasa fa tsy fitokonana akory no ataon'izy ireo fa fanairana ny tompony andraikitra fotsiny ihany satria tena mafy miasan'izy ireo amin'izao resaka covid-19 izao ny trangana firehetana teny Andekaleka no niteraka fikorontanana teo amin'ny famatsiana herinaratra teto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo no arahantsika teo anatin'ity fanadihadiana manaraka ity irahantsika amin'ny Jemima Daniela sy Mamra Soanefa. Ny rehetra ny vata-panova herinaratra na transformateur voalohany ao amin'ny toby famokarana herinaratra ny Jirama ao Andekaleka manana tanjaka 30 megawatt omaly alahady. Fa avoazana izay niteraka tsy fampian'ny herinaratra vokarina sy vatsina atao anatin'ny tambazotra iraisana Antananarivo ary omaly ariva dia efa nifandimby maty ny herinaratra teto Antananarivo. Omaly anombo dia efa voafeny afo ary mbola tsy fantatra hatreto ny antony nahatonga izay firehetana izay. Ny Jirama dia maneho ny fialatsiny noho ny fanelingelena nateraka izany. Efa nitoerana moa ny Jirama sy ny avy amin'ny ministera ny angovo ary ny akoranavo. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Polisy vehivavy mitandro ny filaminana an'ireo mpivavaka tetsy amin'ny FLM 67 hectara no nahita tovolahy iray nandositra nakakasika moto teo an-tokotanim-piangonana. Manaitra ny sain'ny tompon'andraikitra trano ireo tatsaha ny any amin'ny faritra Rivony Mambo sy Miarinarivo iny ny amin'ny fisian'ny aretin'omby hafahafa izay mamono ny omby. taoriny hetsika fanarahanty omby 30 very tany Beraketa fokontany Ambatofotsy ferme commune rurale Ambatolampy district Tsorony Mandidy faritra Bongolava no tavaveriny mpitandro ny filaminana. Taoriny fifandonana tamin'ireo dahalo tao amin'ny Kizo Vatobe any Antanetikely fokontany Tindoha sy erany Be Mahatazana ny alin'ny 30 Desambra 2024 dia tafaverina avokoa ireo omby lasany dahalo. Voalaza ny kolonely komandany Vondrotom-pilovany Gendarmerie Bongolava fa nienatra any amin'ny 700 ny trangana alatrombo noho ny fampiarana ny tanamaro ny fandrimpahalemana. Polisy vehivavy mitandro filaminana anireo mpivavaka tetsy amin'ny FLM 67 hectara no nahita tovolahy iray nandositra nakakasika moto teo an-tokotanim-piangonana. Tsy nitazapotsiny ity polisy vavy ity fa nandrainy andraiky ny avy hatrany ka nanenjika ilay tovolahy ary tsy namelany raha tsy tratrany. Tsy nanao fanoerana moa ilay tovolahy ary nanaiky mora fotsiny efa tafaverina amin'ny tompony ihany koa ilay entana nangalariny. Vokatry ny tsy fahafapo tamin'ny valim-pitsarana ny lalao ady moraingy izay niadivana lelavola ray tapitrisa ariary ho an'ny mpandresy dia raikitra ny lonolony teo amin'ny andaniny ekipan'ireo resy avy any Ambalapaka ary akilany ireo nandresy avy any Betrarezona. Ny afara tamin'ny famonoana ny lalao moraingy satria maty noho ny daroka mafy sy tora-batana azo azy ny mpanazatra n'ilay mpandresy avy any Betrarezona ka namony ainy ty farany. Manoloana izany vatantelahy 50 mahery avy any Betrarezona tonga hitady ireo navanin-doza tao Ambalapaka saingy tsy nahita olona tezitra noho izany izy ireo ka dia nandroba sy nangalatra fananana tao amin'ny tokantrano 7 ary nandoro trano 7 omaly 2 Janoary 2024 tokony tamin'ny 2 maraina. Manatra ny sain'ny tompony andraikitra trano ireo tatsaha any amin'ny faritra Rivony Mamo sy Miarinarivo iny amin'ny fisian'ny aretin'omby hafahafa izay mamono ny omby
araka ny vaovao dia mivoty be ny lelan'ilay omby ary misy votsy maromaro miraikitra amin'ny lelany. Noho izany dia tsy mazoto misakafo ireo omby ary miamaia-pitoerana. Mangataka fanazavana amin'ny tompon'andraikitra ireo tantsaha mba hanazava ireo aretina mahazo ny omby ireo. Dia ireny vaovao ireny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity androany ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana. Tongava raha tia maty hanina. Hafa mihitsy ny olona nio fa mankasitraka. Ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao.